Faly miarabany vahoaka malagasy tsy akanavaka. Na ny eto an-toerana na ny ampita-dranomasina. Mety gagagaga nareo fa niezaka tsy niteny aho. Satria betsaka ny mesazy azo, betsaka ny fampitahorana, betsaka ny famendrifendrona. De niezaka ny tena tsy niteny. Hatramina partazina fizarana fahalalana zay ataoko, de misy miteny misy tsy faly amin'io, enao mampianatra eo nefa nieritreritako ataoko université virtuelle ny paziko, mba hizarako fahalalana, zay fahalalana efa anaty texte, miampy ny zavatra haiko tany anatin'ny administration publique, miampy ny zavatra ny fikarohana nataoko amin'ny mampampianatra ahy, de mba tiako mitovitovy niveau zany ny vahoaka malagasy, de zay nanaovako le partage de nisy niteny hoe nisy tsy faly amin'io, da nanao fahavalo, de za moa tsy namaly tsony hoe ay mizara fahalalana nanana fahavalo eto Madagasikara fa tsy hoe le maneho hevitra ara-politika ihany araka ny eritreretina, de najanoko le izy. Fa kosa heloko tsy fahotako eto amin'ny tanindrazana ny tsy teny manoloana amin'ny fahaverezan-jaza, fahafatezan'olona, fahaverezan'olona eto Madagasikara. Hopepoina indray mantsy aho hoe maninona tsy niteny nandritra ny fitondrana tany aloha tany. De zay ny teneniko tamin'ny maraina ny soratako hoe manomboka raha nareo maso le olona manao ny comme salam regny, fa za tsy fira fa raha rahinakaiky reny olona reny de midona any amin'ny mpanao ratsy. Ny antony iatakeny zareo atsy teny de tsotra. Averimberiko foana, ny filoha teo alohan'ny Rajoelina, ilay PDG, sy olona vitsivitsy maromaro ihany no nitafala teto Madagasikara. Fa ny olon-dratsy, mpangalatra olona, mpangalatra tova, mpanondrana bois de rose, mpanondrana volamena, mpanao kolikoly, any amin'ny sehatra ny tanandraraha-mpanjakana rehetra any, ny olona mpanao kidnapping, mpangalatr'omby, mpampiditra bala sy basy, ny olona mpampiditra roro sy cocaïne zay manimba ny tanora, de mbola eto Madagasikara daholo. Mbola eto ny olon-dratsy, de nefa tsika miprône fanavozana, ahoana moa ny fomba hanavozanareo ny tanànatsika, raha mbola eto ny mpanao bizina, ny loham-bizina, ny olona mahasahy mamono, ny olona mpamorona dossier-n'olona, ny olona mpanagara fahatany, zao no mony ny hafatsika. Hanao an'izany fanavozana zany, nanareo mpitantana ny fanavozana hoe tsy kivikivy, hoe inona ny azonareo havozina anatin'izany zavatra zany. De zay no anakanana nay tsy teny, pepona foana hoe nareo nge firongony teo aloha he, nareo nge taony tsy niteny an'izany tamin'ny andro ny fitondrana tany aloha ny teo aloha he. De lasa firenenao zany tsy teny ninninona, nefa raha voanao firene de lasibatra ny vahoaka malagasy. Zao lasibatra atsika. Raha tadidinareo tamin'ny fitondrana teo aloha de naresaka nananana pirofo ny resaka biby mihinana vorona sy zavatra ompina reny. Firy ny omby maty, ny ondry, ny kisoa, ny akoho, ny vorona maty. Eto amin'ity firenena ty betsaka. De nilazaina fa nanao diversion izahay nahita azy, nefa olona tao anaty le fitondrana tany aloha no mitady raha mandefa le biby. De reo ihany no metaky anao rehefa ianao miteny hoe tena misy le biby. De nanaovana sankisanky, nanaovana communication, ay zay le biby, ay zay, anontanian'ny Monsieur Paolo le biby.
nefa de nivorona ko mbola ao ny sary mbola atao amiko ato, ripaka atao ny vorona zay mba nopiako, ripaka ny olona teny Alasora, ripaka ny tany sady miara-mandainga ve zay sy ny olona tany aiza moa le Brickaville sy ny faritra iny, nisy ny tany atsimo, maty ny kisoa, maty ny ondry, maty ny osy vonoan'le biby, satria le biby tsy mihinana nofotra fa mitsoka raha, satria ny tompony reny no maniraka anatin'le rituel eritreretina hampahery azy, zapisy pouvoir azy, maniraka an'le biby, mandeha mamoaka le biby mitady raha. Zao tsika tonga mikiondalana, satria tany amin'ny fitondrana tany aloha tany, satria fa fanavozana tsika zao fitondrana fanavozana. Niezaka izahay, nanao communication nanome vahaolana mahakasika ny fahaverezana sy famonoana varira. Ary nananana fahavalo zany tany fitondrana tany aloha. Hitanareo le publication natao daholo reny, ary mbola velona ny président varira iny miantso ahy foana, nanao tolona zahay mba hiarovana azy ireo. De nilazainy sasany fa mpanao diversion zay nefa de maty le varira, miala ny maso, nitapaka ny tendany sy ny sisa, de mbola misy masahy le tany amin'ny fitondrana tany aloha hoe zay no nanakorotana, zay no mpandainga, zay no mpanao inona, de ny sasany mpanohitra koa miteny hoe mpanao diversion. Am'izao fotoana zao mino aho fa le olona mpiteny hoe mpanao diversion tany aloha iny, misy anaty fitondrana ianareo zao. Diversion ve ankizy maty maro be reo sy ny olona very, ny olon-dehibe, ny olona very eto. Raha iteny ndray zahay hoe tainombo nivadika taloha tsisy masamaka, de zao olona no angalarina, ankoatra ny fangalarana sy fangalarana sy ny sisa sy ny sisa, sy ny fifamonoana eto Madagasikara. De ilaza ndray ianareo fa olony fanavozana ndray aho zany raha miteny hoe tsy mety le izy, fa ndao tsika hiara irona, ndao tsika hiara entana hiaro ny vahoaka malagasy, hiaro ny taranantsika, hiaro ny tanindrazana. De ho lazainareo ndray aho fa mpanao diversion ny fitondrana fanavozana, fa tsy maninona. Fa nahafaty ahy zany ny fitenenako de tsy maintsy miteny aho, raha mbola afaka miteny ny vavako, satria malagasy aho, mananjanaka ny havako, tiako sy mamiko ny zanaka malagasy sy ny vahoaka malagasy, matoa samy jorona de fararana aza miteny tsony, mbola miteny. Fa za mieritreritra hoe ny manakaiky ahy moa ny voa, nefa za tsy niteny noho ny tahotra, noho ny famendry fendrona, noho ny fatahorana hoe ho lazaina ndray fa mpanao diversion ny fanavozana ndray, no lazaina ndray fa mivadika palitao, nefa mba fiarovana ny vahoaka malagasy de tsy mampaninona zany, na ho gadraina, na ho vonoana, na ho tapahina ny lohako, fa za tsy maintsy miteny. Ary tsy maintsy hanome vahaolana, satria efa tsy tsako tsony le izy, samy hafa moa hoe rumeur, fa tena réalité. Misy olona very, misy ankizy maty, misy olona maty, misy olona tsy hita ny taovany. Hatram'izao misy olona maro be tsy hita. Fa ahoana ny fomba hahafahan'ireo olona mpangalatra olona reo manao ny asany hatram'izay tamin'ny fitondrana tany aloha ka hatram'izao fitondrana fanavozana zao. Misy réseau matanjaka be ry zareo reo. Ary misy le hadisoana fanteneniko tany aloha be tany tamin'ny fitondrana tany aloha, misy mieritreritra hoe raha mangala mason'olona, raha mahazo ran'olona, raha manao sorona olona de ho tafavoaka amin'ny fiainany. Diso zany, diso amin'ny tany aman-danitra. Na Andriamanitra za tsy nanaiky sorona olona, satria ny rarany, jereo amin'ny baiboly ao izy ny rarany Andriamanitra hoe tsy ny zanakao atao sorona no ilaiko fa zanak'ondry. Dikan'izay zany, diso ianareo miteny hoe hamono olona, makarany olona sy ny sisa de atao sorona de hivoaka ny vaty na hanakarena na hatanjaka amin'ny fahefana zay tazomany. Diso zany, satria karma existe ho sahirana ianareo, fa tsisy fahefana na tsisy harena na tsisy zavatsoa ho azo amin'ny ain'olona fohisy ny raha latsaka. Zany no mahatonga miteny hoe diso, satria ny varira aloha ny victime tam'izay, de zao izy fa tsy varira tsony koa fa olona tsotra. De izany ny tenenany, satria mety mizara telo ny zava-misy. Voalohany, mety misy mieritreritra le sakrifisy.
Faharoa misy acte criminel io, na kidnapping na trafic d'organe. Satria rehefa manao recherche sociologique ny tena, manao recherche scientifique, mbola anoratana article moa izy io, ny fahaverezan'olona eto Madagasikara io. De matoa misy anaty dictionnaire zany trafic d'organe zany, de misy mangolatra taova marina satria misy taovana mpanan-karena efa reraka ny azy, de ny an'olona mbola salama no alaina sy ny mbola tanora. Zava-misy eran'izao tontolo zao sy eto rery ihany, surtout any amin'ny Europe de l'Est iny, grave be ny trafic d'organe, surtout any Europe, amin'ny États-Unis d'Amérique iny. Ary indrindra ho ny olona mbola madio ny rany, tsy mifoka sigara, tsy mihinana paraky, tsy misotro toka, tsy mifoka rongony. De igny zany le kany le akizy. Nefa raha dadina mbola tsisy ka navoaka ny fitsarana hoe ty olona ty tratra nanao trafic d'organe, ka ty ny preuve tangible tenenana an'izay. Manarakaraka an'izay misy ny hoe rumeur fotsiny, tsa. De sahala amin'ny nanaovana tany aloha hoe maty ny biby sy ninona de tsa. De nefa fa maty koa ny variry rehefa alaina ny maso ny tapana ny tendany de mbola tsa hono efa réalité. Efa acte consommé le izy. De zao koa mibetsaka ny very am'izao de mbola hisy teny koa hoe tsa na diversion ataon'ireo mpitondra reo satria fanavozana satria tsy vitany mission, tsy hisy idirany resaka politika le izy. Fa za koa manana ny analiziko. Mandao mba jeresika tsara koa reto fivavahana tsy de mahafantatra bloatra reto. Ireo fikambanana miafina tsy de fantatra bloatra reo. Mety anahirana any zavatra teneniko fa tsy manahirana zany fa analizy. Satria nisy fotoana ny olona anatin'ireo fikambanana reo de mba niantso ilainay ny expertise nao, ilainay olona mahasahy, olona mahay salaminao mba hikambana. De niamo tonga de tsotra ny fanontaniana napetraka hoe raha fikambanana miafina manao sorona de za tsiditra. Surtout sorona ain'olona. Fa raha manao sorona omby tsika akoho sy ny vorona sy ondry, je suis partant. Apaka moa zay ny resaka tsy mitovy. Ka miainga avy amin'ny tokantrano ny fandraisana andraikitra. De makany amin'ny fanjakana ny farany. Satria ny mission-sika fanjakana na de anameloana indray ilazana koa hoe hanongana na anakorotana de ny fiarovana ny ain'olona sy ny fananana. Tsy voandoany amin'ny fitondrana fanavaozana misy halatr'olona ry zareo. So de aksenareo agny indray le izy. Tsia, efa nisatry ny ela. Efa nisatry ny ela ny olona mieritreritra nanao sorona angady volamena, trandraka volamena, trandraka vato, efa mieritreritra nanao soron'olona nefa diso iaho. Fa tsisy zavatra manakasina hanaiky ran'olona, sy ain'olona zany. Efa niteneniko teo anatin'ny Baiboly, Andriamanitra zany nanda fa tsy mety manao soron'olona. Raha izay, sur le plan juridique, ny fangalaran'olona, ny famonoan'olona, fangalaran'ny taovan'olona de acte criminel. Zay tsy voafafan'ny taona. Zany hoe tsy prescrit. Tadidizo, so de neritretra hoe tany amin'ny lohatany zay nanao azy ka raha tratra am'izao misy preuve am'izay, remonté mankany aminao ny preuve na 3 taona anao nanao azy na 5 taona, mihinana ihany anao tsy maintsy gatra. Satria nangalatra taovan'olona, namon'olona. Sy ny sisa sy ny sisa. Zay tadidizo. Sady mieritreritra ho afa maina. Fa ny mandeha ny prescription en matière de crime. Ny famonoan'olona tompoko de tsy délit na contravention. C'est un crime. De natsangana ny vovonana eto miady amin'ny fanondranan'olona. Misy comité interministériel eto pour lutter contre le trafic des personnes humaines. Miasa ve izy io sa tsy miasa? Iverenako le solution. Ataontsika miangany amin'ny fokotany. Avereny ny andrimasopokyn'olona, avereny ny dina. Tsy maintsy zay ny solution. Isaorana ny fitondrana fanavaozana fa efa déployé ny mpitandro filaminana, ny FDS, eto Antananarivo fa tsy eto rery ihany nefa.
Misy olona veriny, misy ankizy very, misy olona maty angalariny. Faharoa, miantso ny olom-boafidy rehetra, ny maire. Misy koa ny PDS moa ny sasany. Sy ireo solon-tena mpanjakana indrindrandrindra. Ianareo délégué, ianareo chef district sy préfet, asatsika nge io e. Ataovany conception, isécurisena ny population. Fa miandro baiko. Ho an'ny fitandro filaminana. Vao mitondra basy ambalany ianao, vao manao ny tenue, tsy mila irahiny ianao. Tonga de ataovy ny asa. Fa maninona moa tsika raha fara politika, hisavasava ny olona manao coup d'état sy ny sisany amin'ny telefona sy ny réseau rehetra, de vetivety de tratra, ny olona soupçonnena, na endrikendrena fa hanongampanjakana. Ny olona endrikendrena fa manao atteinte à la sûreté de l'État, vetivety de tratratsika. Fa maninona ty olona mangalatra olombelona, bontolony zany, ny tsy tratra. Dikan'izay misy andraikitra tsy voaray ihany. Tsy voatery mandalo ny fitondrana fanaovaozana ry zareo fa isika nomena fahefana feno manomboka any amin'ny fokotany, miakatra any amin'ny arrondissement, makany amin'ny commune, makany amin'ny district, makany amin'ny région, makany amin'ny préfecture, hatrany amin'ny ministère. De tompony andraikitra daholo isika. Ka ndao atambaro ny hery. Izaho manokana dia tsy miditra amin'ny resaka politika. Ary cette fois-ci nataony anareo hoe miaro mpitondra fanaovaozana aho, de tsy avy ao. Ny sasany miteny avy amin'ny fanaovaozana io. Non. Zavatra efa nisy faela io fa navelatsika nihanaka. Satria misy ny antsena hoe tsy maty manota. Misy foana ny impunité. Todika amitsika any amin'ny fitsarana. Tsy maintsy ho tratra ireo olona reo. De aoka lahy mba tsy vosotra moramora satria ain'olona ny angalarina, taovan'olona ny angalarina, vozin'olona ny tapahana, mason'olona ny ngotana. Zay zao de fe lié amin'ny lutte contre la corruption ndray tsika zay. Sady am'izay koa ny mpitandro filaminana. Raha mba misy tratra sy ny sisa ny sisa. Efa tezitra io vahoaka. De manana tendance hiverina amin'ny zavatra tsy mety. De za ndray manentana antsika vahoaka tsy azo atao ny fitsaram-bahoaka. Ndao tsika naraka lalàna. Efa mieritreritra fanaovaozana tsika satria io zavatra io tsy voafehy ny mpitondra ny fandimby. De anatin'ny fanaovaozana zao tsika iregle azy. Inona ny tokony atao? Manomboka eto mila manara-maso daholo ny tsirairay. Ianareo amin'ny cybercriminalité. Araho maso am'izay zay olona miteny hoe taizanareo tsy miteny. Satria ny olona regny tsy voatery hoe olona mpiara-miasa amin'ny fanaovaozana. Fa mety amin'ny antoko lehibe mitondra tany aloha. Izay manana tombotsoa mahalatra olona, mahalatra tova amin'ny fanakotanana. Araho maso reny de tratra. Tonga any amin'le tena tompona andraikitra itsika reny no rahana maso. Satria inona mantsy nataon'ireny olona reny mba tsy hitenenanao ny marina. Enao fa zatra ny teny marina hatra am'izay de rarany. Satria ny analyse-na ireto, analyse-na administrateur civil, docteur en droit public et sciences politiques. Sciences politiques zany mahavoafehy zavatra maro. Expertise maro nataonay vao tonga am'izany toerana zany. Tonga am'izany grade zany. Ka maro be nareo tsy te hihaino ahy satria mieritreritra nareo fa ho badona foana ny vahoaka malagasy. Cette fois-ci koa vahoaka mba mihenoa itsika manaova partage ny zavatra tenenina. Fa aza tonga de ankinina moa mpitondra fanaovaozana ny mpanao an'io. Tsia. Ndao hadihadina ireo fikambanana miafinareo. Hadihadina ireo mpitrandraka arenan-kibony tany. Hadihaditsika ireo mpanao politika. Zay te hipetraka ela be amin'ny toerany. Hadihaditsika eraky ny hôpitaly rehetra io. Satria misy mpanan-karena miliardaire, miliarany ananany fa potika ny tovany. Noho ny sosy sy ny pizza sy ny whisky sy ny tsakitsaky, poulet de chair lerany. De potika ny tovany de soloana tovan'olona tsy manatsiny. Zavatra misy any ivelany zany. Fa tsy haiko ny eto Madagasikara nefa tonga atiry zalahy.
Izy manana miliara fa potika ny taovany satria lerany daholo na vitsinina na jimbo na inona koa naran'le mofo tsy fantapatako aby reny malaza amizao fotoana zao mbola mba tsy nihinana mba tsy hanimba ny taovako. De lasany tsy manatsiny ny personne vulnérable ny victime. De tsy menatra ve ianareo se fokotany ke misy olona very san'andro any amin'ny fokotaninareo. Tsy menatra ve ny PDS, ny maire, hoe misy olona very san'andro amin'ny commune tantaninareo. Tsy menatra ve ny chef d'arrondissement, administratif, ny délégué, tany iadidianareo misy olona betsaka maty sy very. Tsy menatra ve nareo chef district, préfet, gouverneur, amin'ny région misy nareo misy olona very angalarin'olona olombelona. Tsy menatra ve nareo mpitandro filaminana isan-karazany, police, gendarme, miaramila. Marina fa miaramila miandro ny territoire. Fa nataotsika hoe force de sécurité de mitambatra ao nareo mixte. Tsy menatra ve? Tsy menatra ve nareo ministre, député, sénateur. Sénateur moa zay fa lany mandafa tsisy aloha mandra-pahaizany fifidiana fa nareo député, nareo ao. Tsy mba zaza. Amin'ny tany nahalany anareo misy olona very, misy olona maty, misy olona tapatenda, misy olona miala ny maso, misy olona tsika. Mbola tsy teo reo mpitondra fanovozanareo de fa nisy zany zavatra tantaraina zany. Tsy menatra ve isika sa menatra? Tsy menatra ve ireo directeur régionaux reo sy ny DSG sy ny DG isaky ministère isaky ny ambaratongany, ny directeur interrégional inona, tsy menatra ve isika manoloana ny olona very, ny ankizy maty, ny tovatsita satria efa tsy voafehy hatram'izay io ho iaho. De tsika ny teny hoe fanavaozana. De maninona raha mifampihainy miara-mirona isika hitadiny marina, hanakany indrindrandrindra ny fahaverezan'olona, ny fahafatezan'olona sy ny sisa. Any ampita ry zareo a, fa misy olona ray tsy hita de fampitadiavana amin'ny tena tsy amelany fanjakana, tsy amelany vahoaka. Fa ny tsika de vita moramora daholo na ny ain'olona. Ain'olona fa maro be tsy hita maty de vita moramora. Satria inona tsy mipetraka ny antsona hoe sens de responsabilité. Raha izay faharoa, resy ny communication négative ny communication positive. Satria vao miteny zao de misy miteny ray fotsiny hoe taizanao tsy niteny tamin'ny andron'ny Rajoelina, tamin'ny andron'ny Hery Janoary mampianina ny tondra, tamin'ny andron'ny Valomanina ny tondra nefa fa maro be ny olona very. Zay fotsiny tenen'le olona ray anatin'le raison le mpangalatra olona sy ny mpamono olona sy mpangalatra tova de fa resy aho zay. Satria nareo isika gasy mba tsy tenenako nareo de mora verezina amin'ny zavatra negatif. Zavatra negatif ray sala am'izany fotsiny de manimba zao communication ataoko hoe ndao miara-mirona averenina sy mandro masipokn'olona ataoko ny dina. Rehefa tsy mahavita ny responsable officiel zay nomena rehetra sy ny mena ny andraikitra sy manana ny andraikitra sy ny adidy eto amin'ny firenena de ndao ny vahoaka anao azy. Fa ny zavatra sitomina ao anatin'ny action populaire zay sy ny communautaire de aza manao fitsaram-bahoaka fotsiny. Satria vahoaka mandika lalàna anatin'ny fandikan-dalàna isika. Zay ny zavatra tiako hevina. Satria mananjanaka eto Madagasikara, mananjanaka ny havako, mananjanaka ny vahoaka malagasy, rahalahiko sy ny anabaviko, de manana didy aho na de fa napanginina ny vavako tsy hiteny eto amin'ity firenena ty, ankoatra ny any fampianarana zay ataoko, nefa tsy mety amiko. Tsy zakany saiko sy ny foko sy ny fanahiko mahita ankizy eritreriny maty.
vonoina, alaina ny tovany, alaina ny rany, tsy maninona na de hahafaty azy zany de miteny foana satria fa niteny hatramizay. Miezaky ny olona anankiray miezaky miteny fotsiny olo tsy niteny hatramizay fa nisy lelaka tamin'ny mpitondra ny fandimby. Zay mo zay fotsiny nataony de fa rava ny tsena. Manaraka daholo koa ny akamaroany malagasy. Mba tsongoy fon'olona raha ny zanakao sy ny zanakavanao. Maty. Very tsy hitapopoka. Misy mangalatra ny tovany, misy mangalatra ny masony. De hoaiza itsika. Hoaiza itsika. De miverina salamizao foana. De mody sarana hoe ny mpanao politika sy ny sisa. Tsy vita na mpanao politika vao mitondra vetivetiny hangalatra olona. Fa système efa mipetraka ny fangalaran'olona, fangalarana tova zavatra nisy hatramizay. Fa kosa miandro occasion izy anatina fikorontanana, miandro occasion izy anatina fiovandrafitra, fiovan'olona, hiverenany manao le acte ataony. Tsy nalefa ndray le biby tsersa raha, zao de olombelona ndray zao no alaina raha, alaina tova, vonoana, alaina maso. Tsy hita, tsy tapopoka. De mbola hiteny ve tsika hoe io ndray ry Paolo fa manao diversion, indray izy fa miteny. Aleoko ranga miteny salamizay, zay ny principako hatramizay. Aleoko maty miteny, na tamin'ny fitondrany Ravalomana, na tamin'ny fitondrany Rajonal Mapiana, na tamin'ny fitondrany Andrajoela, aleoko maty miteny toy zay, mbola any reo vidéo reo azonareo jerena nge, surtout any amin'ny YouTube any betsa. Any amin'ny page Facebook hory zalahy tagnatanana zay. Any amin'ny zaza tsy napoiziko any amin'ny Google misy ny zavatra nataoko hatramizay reny. Mba hanoherako le olona niteny hoe nao tsy niteny fa nisolelaka hatramizay. Tsia niteny aho. Mba herovako ny vahoaka malagasy satria tsy manana zavatra hatolotra ny vahoaka malagasy ao akoatra ny fitenenako, ny analiziko ny fahasahiako miteny, na de hamonoana ahy zany de tsy maninona. Na de betsaka nareo akaiky ahy, nareo havako, nareo namako tapaka sy namana, nandraro aza miteny tsony. Ahoana moa ny tsy hitenenako manoloana ny famonoana ny malagasy. Famonoana efa nisy de mbola mitohy hatramizao. Dikan'izay zany manao tsy voafehitsika foana satria nany antony. Mbola eto reo olon-dratsy. Mbola eto Madagasikara mpanao ratsy, mbola eto ny tsy maty manota, mbola eto ny mpangalatra tova, mbola eto ny mpamono olona, mbola eto ny soi-disant mpanao soron'olona, fa mbola ho tratra. Mbola ho tratra mitsy napoizina satria anao mieritreritra hoe tany amin'ny fitondrana tany aloha anao de nahafaty de afaka nanao sorona, afaka nangalatra tova, de mbola ho tohizanao le izy. Naloto ny mpitondra tany aloha. De zao ndray maloto ny mpitondra fanavozana moa zao. Maloto nareo mpitondra fanavozana. Satria tsy voafehitsika reo olon-dratsy. Satria tsy niheno anareo aho miteny, mbola eto ny olon-dratsy fa le olona miteny manao communication. Ao ambadika ao niheno anareo hoe taiza anao tsy niteny fa nisolelaka anao tamin'ny andro Rajoelina sy ny andro Rajonal Mapiana sy ny andro Ravalomana tany aloha de tsy niteny nisolelaka anao. De zao anao hoe hiteny manao endry hampianatra nefa de niteny aho de zay ndray koa nanaovana tany aloha. Ary nisy olona fotsy volona nantonahy hoe lainga zany anao tsy niteny zany Monsieur Paolo fa nafatarany zavatra maro tamin'ny fitondrana ny fandimby de noho enao niteny sy nampianatra. Enao nasahy nafatarana zany Paolo zany fa nitiny sasany enao sitrika tsy masahy tsony. De ampitahorina satria enao tsy maintsy hiteny marina, hanohitra ny zavatra tsy mety, de misy zany ny ao anatin'ny fanavozanao efa nanao le acte hatramizay. Fa tsy identifié izy hoe efa niasa izy tany aloha tany. De ao izy. De mody teneny hoe firongony zahay, firongony zay miteny, mpanakorotana zay miteny, hanongana zay miteny. Izahay miteny zao no mahavoatazina ny toeranareo. Na de tsy dirako diram-bola amiko zany, ary mety hahafaty ahy fitenenako ny zavatra misy eto. De ataoko satria tsy ho anareo nanaovako azy. Na ho an'ny mpitondra tany aloha, fa ho an'io vahoaka malagasy mihorohoro, mangorohoro satria namoaka zaza handeha hianatra
Nanpanao fanadinana angeza morokoro. So de very any panao fanadinana BBC ny zanak'olona. Nan mipetraka atrano angeza morokoro. Nan manao voyage angeza morokoro. Tsy ny ankizy tsony angena atahorana very amizao e. Fa ny olon-dehibe koa mitsefitra tsika. Atao inona zany le izy? Hikreena problème ve hikreena orooro ve sa non? Hita misy preuve. Hita faty le zanak'olona. Ny sasany any anaty rano ny fatiny. Ny sasany any anaty karera ny fatiny. De zany hoe de mbola tsy ampiteny atsika. De zany hoe mbola ifanenjeny eto, nareo tsy niteny tamizay fa zao vao hiteny. De tsy omenareo hiteny zany zahay manoloana an'le olona maty. De manomboka eto fa jereo fa misy commentaire tsy maintsy miteny taiza nareo tsy niteny. Arahanareo amin'ny cybercriminalité maso ny comptiny. Fa tratra reo olona reo izy ny any ambadika de atao ankety izy. Raha vao mamoaka an'izay fotsiny de maro be ny tratra. Satria ireo no manana tombotsoa am'le olona maty sy ny olona very, sy ny olona very tova, sy ny olona tapadoha, sy ny varira tapadoha sy ny sisa sy ny sisa. Ireo olona reo miaraka aminareo mitondra ao ry zareo. Ary zay ny tena olona neto, satria misy antoko maro be miaraka mitondra ao de samy maka ny pouvoirany daholo. De mieritreritra hoe raha angambany mampanina nefa diso le izy, tsy haritra mandrakizay zany. Ny zavatra orina amin'ny zavatra ratsy de tsy haritra mandrakizay. Mety possible mety hahery tampoka le izy. Fa hain'olona ve no ran'olona nalatsaka ao ve tadiavanao mieritreritra hitadiny soanao de manao zavatra ratsy ka tsy ataoko lava le izy. Fa ataoko fohy. Ndao hiara hientana sika samy malagasy. Ajanony ny fomba fijery politika. Ajanony ny fankahalana n'olona fotsiny fa henony zavatra teneniny. Mengavy amin'ny fokotany io, mengavy atsika amin'ny fokon'olona io, de manampy atsika ny fanjakana zay manana ny fitaovana rehetra tokony hatratrarana an'izay olona mpanao io. Fa zara miteny eto fa raha sy tratra le olona mpanao azy de olona ambony. Sy mpanakarena. Eto amin'ny firenena, olom-boafidy. Sy olona manana mahizy azy manao azy matoa sy tratra ny predator sy ny sy tratra ny inona tsy fantako tsony. Ny enquête sy ny investigation sy ny renseignements généraux tsika fanjakana io de olona ambony zany. Fa sy possible raha mpandrosoka kalesa na mpitarika posy no angalatra olona ka tsy ho tratra. Tratra foana iny satria tsy manana inona. Fa matoa ty zavatra ty mirongatra, misy organisation secrète ihany, misy olona mpanakarena, misy olona manam-pahefanany anatin'io zavatra io. Misy olona manao an'le fivavahana tsy de fantapantatra tsy maripotra, tsy mivavaka amin'Andriamanitra, mety mivavaka amin'ny devoly sy satana no ambadika an'io. Na za miteny eto zao, fa nazo message eo mitantandremako ela, ny rako fa boboka alcool de sy azonareo atao sorona zany. Tsy mandaitra ny ahy. Zay nasahiko miteny io fa n'olona mpitahorinareo zany no matahotra. Na vononareo alainareo ny rako de za taloha mpisotro toka miboboka toka de efa raspire ny any rako de efa herpovermena ny famonoana azy. Araha nangarako raha fanao an'izany. Satria ny afa boboka ny divay ny rako, whisky, de nalazalaza koa mba reto toka romarange reto de niboboka an'ireny aho zany. De fa tsy zay. Malheureusement moa za tsy mifoka sigara sy mifoka moly, zay ny olana. Mbola madidy kely zany raha toka ihany zany anatiny ao de coupage. Zay ny tsy atahorako miteny io. Fa vahoaka malagasy, rahalahy, renabavy, ry havana matsakaiza, mpiara-miasa. Misy le halatr'olona, misy ny halatra tova, misy ny famonoana ny vahoaka malagasy, ka andaotsika hiara entana, manomboka any amin'ny fokotany, ka miakatra hatrany amin'ny mpitondra fanavaozana. Miantso anareo mpitondra fanavaozana, ampidiny ambany amin'izay ny maso mijery any ambany, de mba henony avy any ambony ny teny miakatra, de mba henony olona sala aminay, fa matoa mbola tsisy nasananao video, fanambarana sala amin'ity ataoko ty ny rehetra, de samy matahotra ny ainy, matahotra ny hotakena, matahotra ho tenenina hoe io fa forongony ndray, matahotra ho lazaina hoe io fa tsy niteny tamin'ny fitondrana teo aloha sy ny sisa, fa za tsy matahotra an'izany. Satria mba mandray anjara fiaro ny vahoaka malagasy, fiaro ny taranaka malagasy, fiaro ny olombelona eto Madagasikara, fa tena gavy be le izy.
io zao defa misy olo manontany miteny tsisy raha manjary amle fitondrana fanavozany tsy avy mpitondra fanavozany ho ia fa mbola eto daholo reo criminaliné zay lazainy lombrosome droit pénal tafiditra any anaty gouvernemanta ny olon-dratsy tafiditra any anaty olom-boafidy ny olon-dratsy mbola mipetraka any daholo fa tsy tenenako tanàna any andrevandrevana amin'ny toliara radio any fa mbola ho avy zay rehefa tonga ny fotoana itenenako azy fa ny ambany volo koa de misy olona versala amin'io zazakely tonga de ravainy any an-tanany reny de tsy hita misy olona tsy tapopoka surtout ny etikety moa zany hita satria misy nyty Facebook ty eto misy pitarainy ka zay mbola manjaka ny ratsy namana ratsy limineny olon-dratsy io zany de ho sahirany etsika ka ndao hiarahentana de mba henohy ihany izahay satria zay tsy olon-dratsy manampy anareo zahay de makasitraka tompo lahy makatelina tompoko vavy de miara-ory amin'ny fianakaviana maty havana miara-malahelo sy mikaroka amin'ny fianakaviana very havana marahelo am'ireo karazana olona zay tena lasibatra de tsy zao ny fa ireo albinos reo varira de miara-miombona lahelo amin'ny malagasy de makahiry ny malagasy rehetra ambeny ny zanatsika ambeny ny havatsika atao malakilaky ny communication vao misy olona tsy hita de mba miasana reo tompony ndraikitra hatrany amin'ny fokotany ka hatrany ambony any ka hatrany ambony ka midina amin'ny fokotany na ny olom-boafidy na ny olom-botendry satria ny asan'ny fanjakana ny asatsika de siaro ny ain'olona sy ny fananany ka dia makasitraka tompoko lahy makatelina tompoko vavy